Faly miarahaba antsika rehetra indray mbola tsara karakory basy manahoana salama akory ale salama vantegna akory lahaly akory ge akory li akory koa akory rehiragnitra akory izy io raha ny zavatra ho zaraintsika androany moa dia ny mahakasika ny kianjan'ny barea indray no basibasinao fakafakanao zaraintsika eto io moa ko ny kianjan'ny mahamasina fa nivadika kianjan'ny barea mandeha zao ny resaka amin'ny réseaux sociaux mahakasika n'ity kianja ity satria ho avy manko zao ny fanitsanana coupe du monde na mondial zany ary tsy mahafeno fepetra misy fanamboarana maro mila atao anisan'ireo firenena kianja aty Afrika tsy nahafeno fepetra ka nahazo fankatoavana tsy nahazo fankatoavana homologation ny kianjan'ny barea mahamasina tsy misy kianja hafa ankoatra azy ka mahafeno ny fepetra eto Madagasikara ny dika zany fa tsy maintsy kianja any amina firenena kafa no hiatrehan'ny barea ny lalao fifanitsanana hiakarana amin'ny mondialy 2026 izay asa fanampiny mbola tsy maintsy hatao ao amin'ny kianjan'ny barea mahamasina ny fanampiana tohatra fidinana ary mivantana eny amin'ny kianjan'ny miisa 8 fanampiana ireo 3 efa misy hisy ny vavahady fivoana manokana ankoatr'ireo vavahady lehibe miisa 10 fampidirana pijery eo akaikin'ny P2 sy P3 befilatanana sy Saint-Famille ary tournique isaky ny vavahady hanisana ireo olona miditra tafiditra ao anatin'ny fepetra vaovao ny takin'ny CAF ihany koa ny fanamafisana ny fiarovana ny pijery mazava ny resaka eto fa hay tsy mbola manara-penitra tsara akory izany kianjan'ny barea izany mandeha manko ny resabe amin'ny réseaux sociaux amin'ny zao rehetrarehetra zao fa mbola tsy manaraka ny fenitra amin'ny CAF na FIFA ity kianjan'ny barea ity ary nisy fepetra vaovao ny takin'ny CAF izay fanamafisany fiarovana ny pijery manko no tena votoatiny ary eo ihany koa hitatsika zao ny terrain bozaka izay tsy manara-penitra ary fanamoaka feo manko Ravelson tam'izany tamin'io kianja io ary mahakivy na milalao aza ny baolina aza mitotona tsy manara-penitra araka tenentsika zay andrasana araka izany raha mbola afaka handray lalao iraisam-pirenena ny kianja na tsia mandra-pahavitana ireo fepetra vaovao ny takiny CAF ireo enina folo amin'ireo kianja aty Afrika efa nahazo fankatoavana homologation teo aloha mantsy no natsatra amin'ny fandraisana fifanitsahana lalao iraisam-pirenena amin'ny 2026 andro fahatelo sy andro fahaefatra izay manko no vaovao amin'ny réseaux sociaux ary ity manko misy vidéo tapatapany izay efa nohokevitra natao ireo mpiresahatra réseaux sociaux izay mampalahelo satria karazany reharehana nankaiza reny vola tsy tokony tsy fro any hoany amin'ny 70 millions de dollars no vola izay natao amin'ity mihoapapana natao amin'ity barea ity ary hitatsika amin'ny vidéo rehefa avy eo izay karazana fisehosehona amin'ny vahoaka malagasy fa hoe tena hanara-penitra amin'ny erany aty Afrika ity kianja ity kanjo anefa hany kay ka tsy manara-penitra ny fenitra ary jerentsika ny zavatra takin'ny CAF sy ny FIFA amin'izao fotoana izao ty lasa very vola fahatany tsy hay hoe nankaiza ilay vola zay manko le izy tsisy mpanara-maso tsisy contrôle de travail aiza ho aiza zao ny vola nampiasaina amin'io very maina ny volam-bahoaka ty ndeha volam-bahoaka fa tsy vola avy any am-posiny filompirenena andrajoela izay mampirehareha anazy amin'izao rehetra zao fa indrentsika vahoaka malagasy ho avy ny fifidianana aza mba dindery aza mba dorina handeha hifidy orange ndray na ireo député orange na TGV na maparana IRD mitambatra ndraiky manko zareo zao aza mba dindery aza mba dondrina ihany vahoaka malagasy jereo zao ny zavatra fampanantenana poakaty fampanantenana poakaty fampanantenana nataony manko io fa tsy hoe tsy poakaty fa lasa ny anatiny ao tsekena poakaty tsy mety zavatra ohatran'io mila mitsangana antsika rehetrarehetra koa raha efa avy ny fifidianana io zao kianja tsy manara-penitra ny fampianantenana izay nataony poakaty manerany rehetrarehetra zany efa tsy ho tambisaina trony mankaiza re ny volantsika malagasy ty mba mitongava saina re tompoko lahy sy tompoko vavy alasa atsika ty hanompo olona izao efa 2024 mitsangana mifohaza tsy mety ohatran'izao jereo zao ny kianjan'ny barea novaina manko io kianjan'ny mahamasina
aika tsy hanondrana ohatran'izao ny firenentsika tsy mety tongava saina olona mitondra antsika ohatran'izao koa izay no zava-misy ty manko misy vidéo tapatapany afajerentsika izay filoham-pirenena manadondrona antsika ty aza mifidy ireo Orange na ireo TGV ireo amin'ny fifidianana TGV atsika hanova tantara raha tiantsika hanova ity be wera na hanova ity pandainga ty dia andaotsika hifidy ireo solombavamboaka na indépendant afa indrindrindra ny mpanohitra ity fitondram-panjakana izay tsy rariny ity am'izao fotoana izao ny miaramila sy ny gendarme sy ny polisy ihany no mbola mitazotazona anazy eo anjakany vola corruption kolikoly ity fa rehetrarehetra raha ny vahoaka tonga saina mety reo nahazo koveta reo nahazo honondraha ihany mbola manaraka anazy am'izao fotoana izao ty koa ty misy vidéo tapatapany izay arahantsika izay makasika ny kianjan'ny Barea izay faneho-kevitra tena manara-penitra zany faneho-kevitra nataony zany tsisy pentina kanjo nefa kay ny kianjan'ny Barea ty poakaty tsisy raha pare hitatsika moka ay hôtely manara-penitra anatinao hitatsika anatin'ny vidéo ty zay le fandehany ka azadino atrano miabonena manao zay manao commentaire afatsika matsara zavatra izay azadino atrano aza mifidy TGV reo fidio ao amin'ny firaisankina fidio ao amin'ny collectif malagasy na indépendant izay manohitra ity fitondram-panjakana ity fitondram-panjakana hoe be wera pandainga poakaty zay mahirata amizay tsika zay ny fandehany koa misaotratsika trany miabonena manao zay manao commentaire amin'ny ity chaîne YouTube tsika ity efa vely ranona toko rehefa nolazaiko taminareo ihany koa fa ho amboaritsika ary ho apetratsika ho kianjany Barea ny kianja be ny Mahamasina zany hoe kianjany Barea ny eo a Mahamasina ho ataontsika moderne manaraka ny fenitra iraisam-pirenena toy izao hitatsika izao isy hôtel ao afaka mandray vahiny fa isy ihany koa ireo trano eva afahana mivarotra mba hampidi-bola ho an'ny tanàna n'Antananarivo zany ny fododrafitrasa ataontsika mba amerina indrindra mba ho vakoka hoeto andrenivohitra Madagasikara ihany koa izany kianja be any Mahamasina izay kianjany Barea izany ahitana taratra ny mamalagasy no hita afaka heritaony amin'ny kianja eto Mahamasina afaka andray mpijery manodidina ny 704 alina ny kianja 735 sy 1 alina toerana kosa ny eny amin'ny tribune izay arodana ary avozana tanteraka 700 sy 9 toerana vaovao kosa no fanampiny eny amin'ny gradin manampy ireo toerana 700 sy 1 alina izay efa misy eny amin'ny toerana amin'izao fotoana iseza fipetrana tsiraray na ny gradin na ny tribune misy larana avokoa anamorana ny fandaminana sy ny fanaramaso ny tsiraray manomboka amin'ny fividianana ny tapakila ny fandaminana ny toerana idirana sy ivoahana ary ny fanaramaso no mijery rehetra raha sendranisy mitady IPF mba hisoroana ny fifansoena dia isy ny vavahady enina lehibe miditra ao amin'ny kianja 7 kosa no isan'ireo tohatra fidirana sy fivoahana eny amin'ny gradin sy tribune malalaka sy voajary ny ivelany manodidina ny kianja isaraka tanteraka ny toerany mpijery sy ny kianja ka tsy hisy olona tafidiny eny amin'ny kianja akoatra ny mpilalao ho fanamafisina ny fiarovana dia ho fanoana caméra de surveillance ao anatiny sy manodidina ny kianja pelouse hybride manaja ny fenitry ny FIFA kosa no apetraka ao Mahamasina efa misy ny fomba fandrana sy fikajiana ranorana anatin'izy io manamora ny fitazonana ny bozaka sy ho be rano na ho maina loatra akoatra ny kianja dia ho azarina ihany koa ireo birao sy toeram-panomanana isan-tsokajiny toy ny birao ara-teknika ny efitra ho an'ny federasiona ny toeram-piomanana na vestiaire ny toerana afakanaina sy ny fanomanana arabata noho ireo mpilalao misy ihany koa ny toerana voatokana ho an'ny mpanao gazety isy ny fampitaovana amin'ny fanamafisam-peo ivelany sy anatiny ary ny solaitra be elektronika roa iparitaka manodidina ny kianja manaraka ny fizarazarana ny toerana ny toeram-pivoahana arahan'ireo takela-pamantarana isan-karazany koatr'ireo rehetra ireo isy ihany koa ny efitra fandraisam-bahiny amin'ny tribune toy any amin'ny kianja iraisam-pirenena lehibe hafa any ivelany ifevy mangarahara ahafahana matazana ny ao anatin'ny kianja ary ho voaravaka jiro manodidina izany akoatra ny maha-kianja mpanatanjahantena azy dia ho lasa toerana miavaka andravaka sy avotarana n'Antananarivo araka izany ny kianjan'ny Mahamasina izay ho lasa kianjan'ny Barea eo Mahamasina